Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy dia ankafaliana hatrany no anolorana anao ny vaovao makasika ny mety ho toetry ny andro ary ho an'ny telo andro manaraka indray. Ao anatin'izay telo andro manaraka izay dia mahazo vahana ny tsiokan'ny talio indrindra fa ny telo andro voalohany amin'ny herinandro amin'iny tapany avaratry ny nosy sy amin'iny morontsiraka avaratra andrefan'ny nosy iny. Izay indrindra ary dia misy araka izany ny fampitandremana mahakasika ny habetsahan'ny rotsak'orana any amin'iny ampahatelon'ny avaratry ny Nosy iny, izany hoe mahazo fampitandremana miloko mena izany, mety hahazo rotsak'orana manodidina ny 80 ka hatramin'ny 110 milimetatra ao anatin'ny iray andro ho an'ny rahampitso ka hatramin'ny alarobia izany amin'iny faritra Diana sy ny ilany andrefan'i Sofia iny. Mety hitatra aty amin'ny Faritra tapany avaratr'i Sava sy ny ilany atsinanan'i Sofia izany raha ho an'ny latsinainy hariva sy ny talata any ho any. Mahakasika ny izay toetry ny andro izay ihany ho jerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany raha ny telo andro manaraka. Rahampitso maraina izao dia ny tapany avaratry ny nosy manontolo dia mandrahona amin'ny ankapobeny, misy orana malefaka aty amin'ny Analanjirofo sy morontsiraky ny atsinanana Antalaha aty. Mitohy ny orana tandrifin-drahona izany izay mety harankotroka aty amin'ny Diana sy aty amin'ny manodidina ny ilany andrefan'i Sofia aty. Ny tolakandro kosa indray dia mitohy ny oram-baratra amin'iny ampahatelony avaratry ny nosy iny, mitatra aty amin'ny faritra Boeny, Betsiboka izany ary dia aty amin'ny afovoantany koa dia misy tandrifin-drahona mety harankotroka ihany koa amin'iny ilany andrefan'ny afovoantany manontolo iny. Aty amin'ny morontsiraka andrefana sy ny tapany farany atsimon'ny Nosy no ho maina amin'ny ankapobeny ary toa ka mandrahondrahona mety arahan'orana milefaka miatoato aty amin'ny morontsiraka afovoany atsinanan'ny Nosy. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 30 ny mafana indrindra aty amin'ny afovoantany, morontsiraka atsinanana dia 33 ny mihoatra, 33 ka hatramin'ny 37 any andrefan'ny Nosy any, any amin'ny faritra atsimo andrefana Toliara mafana indrindra dia 37 degré celsius. Tohiantsika ho amin'ny talata kosa indray dia mitohy ny oram-baratra somary nikisaka aty amin'ny avaratra andrefana sy afovoany andrefan'ny nosy amin'ny ankapobeny izay oram-baratra mitsitokotoko izay manjombonjombona fa maina amin'ny ankapobeny any aty amin'ny ilany atsinanan'ny nosy manontolo. Raha ny vinavina ho an'ny maripana ho an'ny talata dia manodidina ny 29 eo eo, 28 ka hatramin'ny 29 mafana indrindra aty amin'ny afovoantany, Motsiraka atsinanana 29 ka hatramin'ny 35 Morontsiraka andrefana kosa dia 35 ka hatramin'ny 36 eo eo. Aty amin'ny eh, manodidina ny Besalampy sy eh, Maintirano iny eh, ny mafana indrindra dia 36 degré celsius ary Mahajanga. Amaranana ny toetry ny andro kosa indray ho an'ny alarobia dia mbola hita taratra hatrany ny Orana ambaratra mitsitokotoko amin'ny faritra Sava, Diana, Sofia, Boeny, Betsiboka, Bongolava, Melaky ary ny faritra Menabe ny ilany andrefan'ny Vakinankaratra sy Amoron'i Mania. Ankoatra izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana voavinavina manodidina ny 26 ka hatramin'ny 28 mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, 29 ka hatramin'ny 33 morontsiraka atsinanana ary 35 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Mafana indrindra manerana ny Nosy dia 37 degré celsius any Maevatanàna any. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany ary dia manasa anao ho amin'ny manaraka. Veloma tompoko.